Nanao fanambarana ny prefet ny Mahajanga asy ny drenina boeny ary ny tompon'andraikitra ao amin'ny komina ambony vohitry Mahajanga fa vonona ny andray ny fanatanjahantena an-tsekoly na ny sport scolaire ny tapitanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Manomboka rapitso 18 ny volana aogositra ny fanatanjahantena an-tsekoly izay tanterahana eto tapitanana ny Mahajanga. Ny vahoaka eto Mahajanga amin'izao ataoko hoe manatantara ho an'ny Mahajanga ny fandraisana amin'izany a lalao ara-panatanjahantena an-tsekoly tamin'ny fosoarivo izany ka manentana amin'ny famotroana. Fantatsika tsara fa anisan'ny fanabeazana na olona ny fanabeazana fanatanjahantena ka manatanteraka ny politika ny fanjakana antsika fanatanterahana izany a ka manentana antsika hifanontro ary indrindra ho an'ireo vahiny dia mirary an'zareo sady ny tonga soa ary anatrika analaka ny toromarika rehetra apetraka fitantanana mandritra n'izany taona andalovana eto Mahajanga izany ka izay ngambany no ataoko hoe fanitanana raha fehezina dia ny fahavononana ho an'ny tanàna ny Mahajanga ny faritra boeny prefektura komity mpanomana ny lalao ara-panatanjahantena an-tsekoly 7 ary indrindra manentana antsika vahoaka malagasy vakivolo eto Mahajanga mba hifanome voninahitra hifanotrona amin'ny mahazava-dehibe hifanabeazana. Efa vonona avokoa ny fotodrafitrasa andray ireo mpianatra anatanteraka ny fanatanjahantena an-tsekoly ary efa miparitaka maneran'ny tanàna ny mpitandro filaminana ampandry ny fahalemana.